Naneo ny heviny momba ireo raharaha izay nitranga tato ato indrindra mahakasika ny fitokoana amin'ny mpampianatra FRAM sy ny raharahandramena Andriamatoa Vohinina Jean Eugène mpanolotsaina ny filoham-pirenena malagasy. Nasiany teny ihany koa ny momba ny fampihavanam-pirenena izay andrasany maro tokoa. Marco Antoine eo amin'ny sarin'i Mambra Samoely. Manana zo hitakiny zony ireo mpampianatra FRAM saingy mila kosa faharintana ny fanatanterahana izany fitakiana izany satria efa nisy ny dingana lehibe nataony mpitondra kehitriny. Izay no nambaran'Andriamatoa Vohinina Jean Eugène, filoha nasionalin'ny RPSD vaovao raha nifampiresaka tamin'ny mpanao gazety aminà TV andro amaraina teny amin'ny Colbert Antaninarenina. Ny amiko aloha dia zony mpampianatra FRAM no mitakiny ny tombontsoany sy ny zony, nefa kosa tsara ihany mba hanaovan'izy ireo faharetana satria efa niatra ny hatra amin'izay ary prezidanta koa nanao ny promesy fa hoe ny kriteny mitazam-panakana mpampianatra FRAM ary misy zao dia hoe amin'ny taona ty 10,000 zay ny voraza ka amiko zany fa nisezaka zany raha nanao promesy ny prezidanta tsy midika fa hoe tsy maintsy amin'ity taona ty zany ireo kriteny azy rehetra reo. Fa miankina zany koa dia miankina mitotsika hoe ny budget fanjakana ampilatanana, ny budget ampilatanana ny fanjakana zany dia ny budget retifetiko manataony zareo amin'ireny fotoana reny ka donko zany ny amiko zany zany programma zany programma anatiny dimy taona ne zany ka raha fa mba misy ezaka nataony fanjakana zany nefa nanomboka sanaty ny promesy nataony zanyy ny tena miabe ny budget ny budget mikapotsoany 2015 ny tena budget hoe tena budget tena anyfanjakana zao fotoana zao fa budget ny elina amin'izao fotoana zao budget tamin'ny 2014 zay nyvoatena tamin'ny 2015 nefa ry zareo tsy nandray ny fotoanany fa sy fatiaoriana bety voateny zao nisy amin'ny atosiko hoe le dimanage fikativa zany ka amiko zany fa misy ezaka mataony président ary izy mbola manome toky ary zahay koa zay akaikinao zay conseil politikany efa nyresahany fa ezaka tsy maintsy atao zany. Entitra ny filohan'ny repoblika amin'ny famokorana andraraha fanondranana sokosoko andramena eto Madagasikara. Raha ho antsipanao politika ity kosa dia tokony atao ny hivarotanareo azo voaketsa amin'ny fanjakana mba hahafahana mampidi-bola aingana. Zay koa zay nasinama izy no tsy lemaro zay fa nyhevitry koa prezidanny repoblika ny zavatriva karaha hevitry zay dia tokony tanterahana zay tsy anaovana du poids de mesure na andelena zanak'ilinakala hafa a fa dia zay tratra zay anatiko nyfaizina satria iny mbola tsy leveina zay tratra ny tokonyfaizina ary nyzavatra mba subsiste ao zany nantoro hevitra mba mety zareo mpitondra amin'izao fotoana izao zany zay fitondrana ny gouvernement ny tokony atao ny varotana ny zavatratra io avarotra io satria tsika zao mila vola mampila volatsika ny tokony varotra ny andramena io andatrany fa tsy atao andrasondraso le izy fa zaho dia anoro hevitra an'izareo mihitsy ataovy ny varotana io fa tsika hoe mila vola zao hoe amin'izao fotoana izao aiombelo a zavatra misy zavatra tsara le izy miborana tsy d'accord am'izany mba nitenako raha ny hevitriko zany mitondra fanjakana zany fa ma conseil politique ny président tsaina aza hoe avaanika ny zavatra nandazanatsika mba tsy hosimba le izy nandazanatsika vola atao ataosiko hoe indrindrandrindra fa avaritra amin'ny resaka ataosiko hoe amin'ny mangarara atao ny anarany ny international. Raha toka ny lazombenimbeny ny filohan'ny repoblika fa hitarika amin'ny fampihavanam-pirenena dia nambaran'Andriamatoa Vohinina Jean Eugène avy fa miankina betsaka amin'ny fitsinjarana tsy mitanila ny ara-pirenena no anisan'ny dingana lehibeny ny fiadiana tombontsoa ny fototrin'olana raha nifanazavany. Zany hoe ny resaka ataontsika hoe tsy de fahalemena moa zany fa fahatsapana fa hoe raha izay zavatra ohatran'izay zany no na satria misy ihany koa ny fanandehadinany e atao hoe karaha hita zany fa tombona ny izy eny moa ny tsy maintsy osoana amin'izany fa fahendrena no misitona ny fitoriana fa tsy haiko hoe ny tena antosokovana ny fitoriana ny ohatran'izany fa amiko dia ataosiko hoe fanapaha-kevitra endrina ny zareo fanjakana na misitona ny fitoriana ka raha izay ny ampilamin-javatra moa nyhinany olana amiko zany
Noi reușirea de a ne mafia întreaga tu funcționează, fă bolovanat fanarina na firinena care